Na dia mbola lavitra ezaka aza ny taon'ny Madagasikara ao anatin'ny ady atao amin'ny fampiororona mbola maro ny ezaka tokony ataon'ny Madagasikara raha ny fanamarihana nentin'ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernement Andriamatoa mahafaly solon'andrasana Olivier mila fanomezan-tanan'ny rehetra izany ady atao amin'ny asa fampiororona izany ho hatrany ny fanazavana ity Prime Ministre ity. Miara-miasa amin'ireo firenena rehetra miady amin'ny asa fampiororona i Madagasikara raha ny fanambarana nentin'ny Prime Ministre io maraina io. Indrindra amin'izao fotoana fandraisana ireo hetsika maro samihafa toy ny CESOI, ny fionana tampony ny firenena amin'ny teny frantsay mba ho reharehan'ny malagasy. Nampafantatra ihany koa ny lehiben'ny gouvernement fa mila mandray andraikitra ny tsirairay amin'izany asa fampiororona izany, tsy natao an'ny fanjakana irery na ho an'ny mpitandro ny filaminana ihany fa manana anjara andraikitra ihany koa ny vahoaka entiny. Tsy tokony mandromandro manana aretina antsika fa tsy misy tsony zao ny firenena anankiray afaka miambo ka miteny fa hoe tsy ho tafiditra ary tsy concerné amin'ny resaka terrorisme io. Tsika malagasy dia ao anatiny zany ary zay no mahatonga antsika amin'izao fotoana zao hitanareo ngamba miezaka ataony findram-panjakana amin'ny alalan'ireo mpitandro ny filaminana io tsy mandry andro tsy mandry alina amin'izao fotoana zao mba iarovana ny aina malagasy, iarovana ny fananany malagasy ary iarovana ihany koa ny ainy sy ny fananan'ireo olona izay mifamezivezy eto amintsika. Hitantsika amin'izao fotoana zao fa mandray sommet, mandray zavatra rencontre international be da be tsika, ao ny CESOI, teo ny APF efa nandeha iny ary mbola handray ny sommet be da be tsika, sommet madinidinika mandro ampahatonga ny COMESA sy ny francophonie. Ka ny azo atao dia zao hoe fa miezaka fitondram-panjakana ary hitanareo fa miezaka zao any mpitandro ny filaminana manao zay fomba rehetra zay ahafahana zany miady amin'izany terrorisme international. Tsy misy firenena afaka milaza fa tsy ho tratry ny asa fampiororona amin'izao. Saika ny firenena rehetra na ireo firenena matanjaka aza dia lasibatra avokoa. Ankehitriny efa betsaka ireo mpitandro ny filaminana miasa, eny na dia mbola tsy ampy aza anisan'izy ireo. Satria raha toa ka mpitandro ny filaminana telo no miaro ny vahoaka misy arivo any ivelany dia mbola lavitra ny ezaka eto Madagasikara. Raha toa ka mpitandro ny filaminana iray no miaro ny vahoaka hatramin'ny 3,000 isa.